Marina mofa mbola hito hiafana amin'ity farany herinandro ity ny andro ary mbola hiaina fanana miompampana mihitsy ny faritra atsimo andrefana Menabe ary Androy. Hidina amin-dalana kosa ny maripana manomboka amin'ny alatsinainy avy izao araka nambara ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Anomboka ho mandro ihany koa ny atmosfera ka afaka miandrandra rotsakorana ny faritra maro. Fa anisany vomafy amin'ny tsy fisian'ny orana ka mahatonga ny ahitany ny faritra Androy malonjany indrindra dia nanomana hetsika hitadiavam-bola nampiany ireo mpiraitandrazana aminy ireo mpanakanto zanak'Androy. Ny andindiny avy hatrany miaraka amin'ny volaravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Analina maro ireo zaza ankizy tanora ray aman-dreny Anjadiny Mosa ny atsimonosy ary mila famonjena. Ho fitsinjovana azy ireo no anatonisana ny hetsika tolotanana ho an'ny mponina ny Androy izay iarahana amin'ny mpanakanto zanak'Androy sy ho tonisaina eny amin'ny Batobitra Ambohimanambola. Sy hetsika izay antsoina hoe tolotanana vonjeo ty Androy a izay karakarainy zanak'Androy miasa sy mipetraka ary monina eto Antananarivo. Maro be ireo zanak'Androy miasa sy monina eto izay zany a, dia ny kaondoha ny jery zavatra izay azo atao a hoentina hanampiana handraisana anjara biriky amin'ny fanampiana ireo havana izay tratran'ny mosary nakere any Androy. Dia efa nifandinika zahay zany a dia ny fampiresaka amin'ireo mpanakanto izay zanak'Androy eto Antananarivo koa miaraka amin'ireo mpanakanto izay namany Androy a dia misy an'ilay hetsika fampisehoana ataon'ireo mpanakanto ireo amin'ny alahady fa 25 novambra ho avy izao eny amin'ny Batobitsy amin'ny alahady ho avy izao zany. Dia amin'ny hoetsika io zany a anangonana ny vola izay vidipidirana isy eo zany satria misy vidipidirana ilay izy a dia ilay vola azo a tsy ho anakaramana an'ireo mpanakanto ireo satria miasa maimaim-poana ilay mpanakanto fa angonana ilay vola vidianana sakafo, vidianan'izay zavatra mety ilain'ny mponina any Androy a dia atolotrainy Ben Jersey dia ho tsinjaraina any Androy a mba ho fandraisanay anjara amin'izao fahasairanana mahazo ny havanay any Androy zao. Misy fanoharana zay avy aminay mangataka tsy bearona fa naizanatsy zany misy tena filana maika filana filana andavanandro ny mponina dia toy ny vary, ny voamaina, ny savony sy ny menaka, ny fanafody a dia anentanana antsika rehetra vahoaka malagasy monina eto Antananarivo mba ho tonga hitondra izay voatsirambon'ny tanana hatolotra amin'io daty ny alahady ny 25 novambra io a dia izahay indray no manolotra azy any amin'ny Ben Jersey. Dia ao koa moa zany a izay manolotra vola dia isy vata ho apetraka eo a androtsahana izay fony tsirairay avy hoentina hanampiana andro havantsika izay kere any Androy. Ny vola sy ny fitaovana rehetra voangona amin'ny hetsika tolotanana izay ho tonisaina rampitso dia atolotra manontolo ny BNGRC araka nambaran'ny mpikarakara ary ity farany no misana ny fizaran'izany ho an'ny mponina izay Anjadiny Mosary any atsimon'ny nosy.